Ndao andramana e! Izy Dina a! Dia izy Sarah a! Dia za Tiffany, dia izy Mathieu. Dia zahay a! Food Lovers! Tonga soa ato amin'ny intersaison indray ianareo a! Inona moa ilay intersaison? Papa Dina? Intersaison izany hoe eny antsefatsefany eny izany a, mba misy asiana interlude kely. Dia asiana fanandramana vaovao hafa be an! Tamin'ity indray mitoraka ity izy nanaovana azy an, comparaison ana produit anankiray amina toerana vidiana amin'ny toerana maro samihafa. Top fruit izany an ny intersaison amin'ity an! Izany hoe vidy produit be dia be izay an amina toerana samihafa dia classer-nay hoe ianona voalohany, ianona faharoa, ianona fahatelo an, farak'izay tsara hitanay tamin'ilay safidinay. Dia ndao ary aloha ho presenter-nay hoe inona indray izany produit antsika androany an! Tsy inona izany fa ny pao! Pao izany dia beignet sinoa manao azy dia ilay izy. Beignet kely maso izany ilay izy. Goûter anisan'ny tian'ny ankizy mihitsy izy io satria sady malefaka no matsiro. Dia androany izany tsika hanao comparaison ana pao karazany dimy be izao an, dia hiteny hoe iza no Voalohany, iza no telo voalohany amin'izy ireo? Dia izay, ndao ary. Ndao ary e. Reto avy ny toerana nividiananay an'ilay pao hamburger chinois eo Ambodifilao eo misy anazy dia nividiananay an'ity izao 2000 ariary. Ity indray la rossignol dia aiza moa misy an'i la rossignol eo Andravoahangy eo ampitan'ny Lux dia nividiananay an'ity 1200 ariary. Dia ato indray misy pao tao amin'ny Joyau. Joyau Andravoahangy ambony dia nividiananay anazy 1500 ariary. Manaraka ao amin'ny Bon Appetit amin'iny partie Ampandrana iny dia Ankadivato Ampandrana Miadivarotra dia nividiananay anazy 2000 ariary. Dia farany fa tsy ny kely indrindra tao amin'ny Piment d'Or. Dia tao amin'ny Piment d'Or nividiananay anazy 1500 ariary. Piment d'or moa zany Andravoahangy ambony, Andravoahangy ambony koa misy anazy. Dia zay zay zany zareo an. Dia asaiko tapahan'ny dina daholo ry zareo mba jerenareo aloha zany. Manao défilé de mode. Ity zany pao amin'ny hamburger chinois eo Ambohifilaoka. Eny akaikikan'ny Delcom eny misy azy ity. Dia ho tapahantsika izy an, atoroko anareo ny ao anatiny. Ohatrohatr'izao izany ny ao anatiny. Misy hena be. Mazava ho azy fa ndao andramana le émission dia ho andramantsika io rehefa avy eo fa tapahako aloha izany. Io an, samy nahita tsika. Dia ny manaraka ao amin'ny La Voix du Rossignol. Dia raisiko indray ny ao amin'ny La Voix du Rossignol an. Dia ho tapahako an. Eto aloha itony moa izany an, asorina kely fa misy an'itony foana ny pao amin'ilay cuisson à la vapeur. Tapahantsika ao amin'ny La Voix du Rossignol. Izao indray ny garniture ny pao ao amin'ny La Voix du Rossignol. Dia tohizantsika indray manarak'izay ato amin'ny Joyau indray tsika izao. Ato amin'ny Joyau an, ohatr'izao indray ny paoany an. Marihina fa ni-chauffer-na kely izy ity alohan'ny nanaovana an'ity ndao andramana ity. Dia somary kely ity. Dia ataontsika tapahako amin'izay ity ho anareo. Izao izany ny pao ao amin'ny Joyau. Joyau. Ok. Dia tohizantsika indray ato ho any amin'ny Bon Appétit eny Ankadivato indray tsika. Ity izany ny paoma ity izany mahita tonga dia somary misy texture tsapantsika kely ato hoe moelleux le le any izay no itiavan'ny ankizy azy. Ohatran'ny hoe ato mofo izany. Izao ny garniture ny eo amin'ny Bon Appétit. Dia Farany a, any amin'ny Piment d'Or eny Andravoahangy ambony. Dia ity anisan'ny pao ngeza indrindra ao Andramantsika androany. Dia Pao 4-4. Sokafa koa ny pao tao amin'ny Piment d'Or. Ohatrohatr'izao ny ao anatiny. Ok. Zay zany. Dia ho andramantsika amin'izay zany a ilay pao. Asesitsika aiza? Ty amin'ny ato amin'ny burger chinois. Burger chinois Ambodifilao zany andramantsika azy a. Ao ary samy mihinana. Burger chinois ohatran'izao ny ao anatiny a. Ohatran'ny misy steak be zany. Steak ao anatiny a, ngeza be. Ohatran'ny hoe ohatran'ny hoe toton-kena zany. Ohatran'ny hoe viande hachée. Yeah. Misy an'ilay goût chinois misy 4 épices an. Dia zany plutôt be hena be a. Angamba ny avantage. Dia mamimamy le hena an. Dia malemy be ohatran'ilay bouchon ireny. Malemy. Malemy. Manaraka ao amin'ny. Ato amin'ny La Voix du Rossignol indray tsika izao. La Voix du Rossignol Andravoahangy a, Hôpital Lux. Matio zany mihinana foana fa tsy ma tsy ohatran'i Tiffany. Ohatr'izao indray ny ao anatiny a. Misy tongolo maitso. Eny be le tongolo maitso ao anatiny izy. Tongolo maitso a, dia karazana hena. Dia ohatra mamimamy kokoa ilay izy an. Dia somary dense kokoa ilay pâte porc. Mafimafy dia kelikely le hena ao anatiny par rapport amin'ny haben'ilay porc. Ka aloha Matio mbola misy afaka rehetra ao. Zay. Dia tohizantsika indray an dégustation ao amin'ny joyau. Joyau. Tena ny joyau. Hafa indray lokon'ilay hena ny joyau an. Zay aloha zandry a. Misy tongolo an, dia poivre an, dia le hena an. Misy voatabia kely an, eny ampovoan-tanàna eny. Ohatr'izao. Tongolo. Dia izy an, be pâte. Be pâte kokoa. Ao avy zandry. Ny ny joyau indray an, le poivre no mibambana kokoa. Malefaka be le pao. Misy hohanina ilay izy fa malefaka. Matevina. Mibambana kokoa ny pâte-n'ny ny joyau an, dia ny ny tongolo an no heno sy le poivre. Betsaka, tongolo sy poivre. Dia tohizantsika indray an. Bon appétit. Bon appétit. Marihina fa pao, viande sy porc daholo raha nalaina anao an. Ohatr'izao indray ny ao amin'ny Bon appétit an. Ity zao misy. Ny ao anatiny an, tongolo oignon an, dia tsatsio io an. Dia atsofotsika mba matsiro aloha, matsiro be an'ilay. Zany pourtant. Eo andramantsika ny pao ny Bon appétit. Manasa ry eto. Mamy be ilay izy an. Matsiro an, somary misy tavy-kely eny anelanelany eny. Dia misy tongolo oignon be mihitsy ilay izy. Somary mitovitovy amin'ity an ny garniture-ny fa plus kokoa hoe mamimamy. Dia tsisy an'ilay poivre. Manaraka. Tsara fa tsy indrindra ao amin'ny piment d'or. Ity ilay pao an. Pao ngeza indrindra. Mota kely. Dia ny ao anatiny an, andraso aloha tantaraiko anareo an. Somary maditidity an. Tongolo, be tongolo an, dia misy hena, hena vitsivitsy maromaro ohatrohatr'izao. Piment d'or an. Andramantsika amin'izay ity. Somary ohatran'ny misy saosy ohatran'ny Poivré. Maditidity, poivré. Hitako eto izao an, matevina be mihitsy ny azy ny saosy. Ohatr'izao. Misy fécule be mihitsy. Matio izany tena mihinana be. Tiffany koa? Le base na oignon an, tena iny be. Za somary naheno kely na somary misy grillé kely angamba atao aminao. Ohatran'ny hoe may ilay hena. Tsy haiko na voulu ilay izy na accident. Dia Zay. zay. Ho classé-ntsika amin'izay ary ny an, ahoana ny fahitan'i Lana azy? Iza ny lehilahy no tena tian'i Lana indrindra tamin'izy rehetra rehetra teo? Raha ny classement safidim-poko izany, resaka safidim-po moa izy ity, dia ity ny anahy classeko voalohany. Ity Burger chinois. Burger chinois ity an. Satria be hena be ilay izy, nefa malefaka ilay patiny. Ny anahy an, ny faharoa an, tsy haiko na miombon-kevitra amiko ialahy an, ilay an'ny Bon Appétit. Deux an, Bon Appétit. Satria malefaka be ilay pao an, dia nefany an, ilay hena ao anatiny an, tsy hoe kely, tsy betsaka an, dia mamimamy tsara, malefaka. Trois premiers ihany no nataontsika an, dia iza izany ny fahatelo? Aleo Dina no asaiko miteny anazy. Fahatelo. Ohatran'ny hoe. Misalasala satria mitovitovy a, ity mamimamy kokoa, ity moelleux kokoa ny pâte-ny. Nefa ny garniture-ny a, misy an'ilay somary poivré iny. Raha ohatra izany tena tsiro sinoa dia ity joyeuse iny hitako kokoa. Dia raha ohatra ny hoe malefaka kokoa dia ity rossignol ity. Ny olana kely tamin'ilay tao amin'ny piment d'or izany somary maimay ilay izy dia lasa gâché ilay goût-ny nefa ny ahy malefaka be koa ilay pâte-ny. Dia Dia iza izany ny ialahy tapa-kevitra? Classement eny eny Joyau. Joyau. Izay izany an, classement an, trois premiers an, i hamburger chinois an, dia avy eo an, i Bon Appétit an, dia farany an, ny Joyau. Izay. Izay. Merci an, dia ndao andramana foana e. Dia zay zay zany ny classement Napao tamin'ity inter saison antsika ity a. Ao manao babay Dia misaotra anareo rehetra rehetra manaraka anay a. Dia raha ohatra ka misy toerana fividiananareo pont nefa mbola tsy fantatray dia soraty eo amin'ny commentaire eo daholo a. Ny anareo iza no hitanareo hoe tokony voalohany faharoa fahatelo. Dia hanohy inter saison foana indray tsika eny anelanelany eny. Dia andao a tsika dia ndao andramana foana e. Ndao andramana e.